Ry vahoaka Malagasy ao an-tanindrazana sy manerana an'izao tontolo izao. Hiteny aminareo indray ny tenako. Gaga nareo raha zao indray vao miteny. Ny antony, fiarovako ny aiko. Ary tsy moramora ny manao zavatra. Maro ny obstacle nandanako taty ivelany taty, taty ampitan-dranomasina vao tonga amin'izao tanjona izao. Voalohany, ambarako aminareo, re tany re an-danitra, nareo mpiray tanindrazana, fa voaray soamantsara eo anivon'ny Firenena Mikambana ny dossier sy ny fitarainana nalefako. Noho izany, miandry aho, miandry tsika, ny fahendren'ny communauté internationale handinika ireo dossier rehetra ireo, manomboka tany amin'ny cocaïne, Ravatomanga, Rajoelina, any amin'ny fifidianana, Ravatomanga, Rajoelina, any amin'ny terrorisme, Ravatomanga, Rajoelina, indrindra fa ny kolikoly avo lenta, Rajoelina Ravatomanga Sahivelo minisitry ny foloalindahy. Noho izany, miangavy anareo vahoaka ho tonga saina, indrindra fa ianareo tanora, isika tanora, ho entina aiza moa ny firenena, ho aiza ny tanindrazana, ho aiza ny taranakareo? Hanaovan-dRajoelina sy Ravatomanga cinéma ao nareo. Ny ady nataoko dia tsy vao androany, f'efa nanomboka hatrany amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ramatoa Razanamahasoa, miangavy anareo miangavy anao aho hiteny amin'izay. Teneno ianao, inona ny zavatra nitranga tao Mandroseza? Honorable Fidèle Razarapera, misaotra anao amin'ny teny. Andriamatoa Fleury Rakotomalala, misaotra anao aho fa manana porofo koa ianao, ary avoakako amin'izay koa ny anah, ny resaka teo Mandroseza. Manaraka izany, tsy vao izao nisy fivoriana, eh, nisy fivoriana tao Amparibe hanangana governemanta iraisam, iray, iaraha-mitantana. Efa teny an-dakana ny fivoriana ry vahoaka. Vorian-dRavatomanga. Ravatomanga no mibaiko an-dRajoelina. Rajoelina matahotra an-dRavatomanga. Tsy manaiky an'izany izay. Efa ela Ravatomanga sy Rajoelina no nitady olona avy any avaratra ho hasolo an'ny Praiminisitra Ntsay Christian. Efa mivoaka any ny anarany. Ianao Andriamatoa Tokely, Andriamatoa Naivo Marius, nareo no efa mandiandia no atao Praiminisitra. Tsy manaiky an'izany izahay. Changement radical no ilaina ao amin'io firenena io. Hitanareo ny zavatra mitranga tao Nepal, hitanareo ny zavatra mitranga aty Frantsa amin'izao. Mikasika ny député an'Arivomamy dia davinareo samborina satria manelingelina anareo, satria ao ny maire an'Imerintsiatosika, izay olon-dRavatomanga. Rahalahiny Imbitana, président ny SMM, mpanao ny affectation miaraka amin-dRavatomanga, mpanao ny affectation an'ireo mpitsara ireo, mpanao kolikoly. Dia manelingelina ny député Rajerison Antoine, tadavina samborina, sakanana. Ary mandaingana Andriamatoa Ben'ny Tanàna Imerintsiatosika, efa tonga aty amiko ny renseignement, ny miaramila tonga tany aminao, niaraka tamin'i Sahivelo, Element Ravatomanga, miaraka amina manamboninahitra lefitra, saika omenao 5 milliards d'ariary hanongam-panjakana. Dia vao haingana ianao vao mody miteny hoe hilatsaka filoham-pirenena amin'ny 2028. Tsy mipasy ianao, efa aty aminay ny dossier. Maninona tsy nolazaina tao amin'ny émission Solanga ny teninao tany amin'ny miaramila? Hoe za manam-bola amina milliard eto satria za mamotsy bokin'omby no ataoko eto Imerintsiatosika. Fa volan-dRavatomanga mahay mitana no ampiasainao. Tsy izy ianao, ianao sy ny rahalahinao. Dia imbitana zany. Izay miaraka amin'i Ravatomanga, veriko indray. Dia ampatsiahivo an'i Général Fidy Vazaha, Général Fidy Vazaha hoa, Andriamatoa Ben'ny Tanàna Imerintsiatosika, izay niraviravizanao vola, izay niteny amiko face à face devant ny Palais n'Ambohitsirohitra, fanongam-panjakana. Zao aho manko vao hiteny. Andriamatoa Jeneraly Komandin'ny Gendarmerie, ao ny telefaoniko ao aminareo amin'ny DPG ao Antananarivo ao a! Enga anie ka tsy efa fafandry i Andry Bemaso. Misy WhatsApp eo nosoratan'ny Jeneraly Fidy Vazaha, menace anah tao anaty page-n'ny AET. Ary mbola mipetraka hatramin'izao ny fikasan-dRavatomanga sy Sahivelo hanangana directoire militaire. Ary Andriamatoa Sahivelo, feno basy miparitaka any noho ny kolikoly nataonao. Tsy teny fotsiny ny resaka rengagement, reo olona any am Ravatomanga ao andakanao reo, anaovanareo sy Ravatomanga baolina ny boay kely, mody tsy rengagena avy eo recrutena eny amin'ny MSA eny andakana, satria efa mahay mitana basy, fa hifankahita eo tsika, teneno zay officier manomana ny olona ao amin'ny MSA, ampianaro deftakiny ao, fa ho avy zay, ampianaro deftakiny ao. Ary eo ianao Général Tahina Ravelomanana. Ny tao amin'ny DPJ mbola ho resahantsika indray andro any rehefa mihaona tsika amin'ny raharaha. Fa zao anao nommé anti terrorisme sy ny stup. Ndana tonga dia makao andakana. Alaivo commandant Rachid any Imerintsiatosika any. Anontanio momba ny cocaïne. Dia teneno Ravatomanga. Tedavo le kabiny a nanary bloc note. Fa aty amiko aty daholo. Iza le niteny hoe PDG? PDG anay miteny manaova nareo maximum de publication anakonana an'io resaka cocaïne io. Dia mandany ianao mon colonel, monsieur le directeur, hidinao Nosy Belleville. Iza no mpampiditra cocaïne tao? An'iza iny cocaïne iny? Ary mbola directeur tao amin'ny OMI za, niresaka face à face amin'ny substitut Ampaka. Izy niangavy anay hiaro an'iny bandy kely tapa-tongotra tao amin'ny Girard iny, iny gendarme iny. Arovy ny ain'io ry colonel. Misy olona ao ambony ao. Olona ao ambony ao izay voasaringotra amin'ity aferana cocaïne ity. Mikasika ny Boina triple sept, Andriamatoa Ravatomanga, dia efa lasa any. Za zao no nandefa dossier. Sao gaga ianao fa voaantso ianao. Vao ny avocat an'i Monsieur Sina no niteny hoe misy mpandraharaha voatonona ao. Fa efa talohan'iny efa nalefako ny anaranao. Ary any anaty dossier lasa any amin'ny Nations Unies ny anaranao. Za no nandefa azy. Resaka Boina triple sept. Fa eo tsika mahita izy. Manazava nareo sy Colonel Gervais. Fa fantatra anie. Ianao sy ny karana no mpanendry, mpanao influence amin'i Rajoelina. Mpanendry ny haut fonctionnaire. Fantatra izany. Ianao no efa tompony eo Ivato. Anontanio an'ireo mpiasan'ny Amaranto no saika nizifleko tao amin'ny aéroport tao. Tsy tahotra tsy henatra hoe mba mameza kely. Hahita izy, hahita nareo. Ianareo ao amin'ny ceni sy ny HCC, aza miray tsikombakomba nareo. Tsy lany président zany Rajoelina. Tsy lany maire zany io ben'ny tanànan'Antananarivo io. Tsy fombako an'i Tojo Ravalomanana, tsy fombako an'i Marc Ravalomanana, fa tsy lany zany nareo. Avoay ny dossier fitarainana rehetra any. Ny miaramila nalefan'i Sahivelo nandeha nifidy, namen-dRavatomanga vola. Aza atao an'izany ny fifidianana. Tsy izy nareo. Ary zay rehefa tonga eo foanana iny miala teo nareo. Eto dia manaraotra ianareo amin'ny haute cour de justice. Sao dia gaga nareo amin'ny soratra anatin'ny destinataire an'le dossier nalefako nareo fa saingy tsy nomeko nareo. Ny antony a. Bleu. Ravatomanga. Olon-dRavatomanga nareo. Aleo rehefa mandeha ny enquete vao eo tsika manao face à face rehefa tonga any Madagasikara ny tenako. Averiko indray mon général, Andriamatoa commandin'ny gendarmerie, ao ny telephone-ko ao, ao amin'ny DPJ ao. Miangavy aho, ho arovanao ny telephone-ko anakiroa ireny, indrindra fa ilay anakiray misy WhatsApp. Misy WhatsApp ao, misy message maromaro ao. Miangavy anareo, ianao sy DPJ vaovao, Andriamatoa jeneraly Ratsimazafy Rinah. Misy hatramin'ny message ny MDG ao. Miteny aminà hoe felonan'alina daholo io Patrick. Ao zay. Enga anie ka tsy mifafa ny andro be maso aho, fa miangavy anareo hiaro ny telephone-ko, hiaro ny vady aman-janako izay ao Madagasikara ao, ao Antananarivo ao. Fa raha maninona maninona ny vady aman-janako na ny havako, Andriamatoa Ravatomanga, sy ny complice-ny. Hainao ty tanako ankavia ty. Gendarmerie efa mahay an'ity. Ny antibiotique-ko ziflofloxacine. Hain'ny gendarmerie zany. Za tsy mahay kolikoly fa lakolako le ty e. Nikitika ny vady aman-janaka no ambadiky ny Andry Bemaso Ravatomanga, vous allez payer! Vous allez payer! Na ny resaka OMI io mbola tsy hamelako Ilafy, OMI, Jeneraly Rakotofahamezantsoa sy ny forongony rehetra rehetra izay napotika ny hopitaly io, fantatry ny mpiasan'ny hopitaly zany Jeneraly Rakoto, ary averiko aminao amin'izay, place-ko tao amin'ny Rock, nasolonareo ny vadin'ny DCSSM, mbola tadidiko daholo zany. Je pardonne, je n'ai jamais oublié. Ao Docteur Michael ao ao Comores ao, asaivo mamoaka ny marina rehetra, ny kolikoly nataonao, ny histoire de cul anareo mbany Claude Eric. Ny affaire maimbon'i Claude Eric any amin'ny Salama hoa mbola averiko foana, miala tsiny ary vahoaka fa lasa manao resaka siligoma. Fa ho avy izay. Verina aminao Ravatomanga sy Rajoelina. Indrindra fa ianao Ravatomanga ianao manana milice io. Tsy maintsy misy officier manodidina anao. Dia antanio anazy raha hamono anah ianao. Antanio anazy ny dikany hoe croire ou. Tapitra. Ho an'ny tanindrazana.